Miarabana ny tokantrano manaraka ny meteo amin'izao fotoana izao ny sary izao amin'ny zanabolana avy hatrany mahazovana tanteraka ny varatrazaka nitondra ny arotsakorana amin'ny ilany atsinana Madagasikara manerika kosa ny ilany atsinana ny avoatany sy ny atitany amin'ny ilany atsinana ny nosy ato anatin'ny roa andro avy dia mbola saika mibatoerina hatrany izay varatraza izay fa tombanana mialefy kosa ny heriny any amin'ny talata anoany zany hoe mety hiverina maina aloha amin'ny ankapobeny ny andro raha ho an'ny avoatany sy ny morotsiraka atsinana ny Madagasikara iny amin'izay andro ny talata izay hatrany ny maripana antsika dia midina hatrany aloha ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinana ny avoatany sy ny morotsiraka atsinana ny nosy iray manontolo iny ato anatin'ny roa andro avy misy akarana ihany koa mazava azy izy any amin'ny talata izay fa ny fisian'ny varatraza izay dia mety miteraka rotsakorana manatombo kokoa amin'ny morotsiraka atsinana Madagasikara ka misy arak'izany ny fampitandremana noho ny abetsahany rotsakorana izay ho an'ny morotsiraka atsinana ny nosy iray manontolo manomboka any amin'ny distrikany Antala zay ka hatrany amin'ny distrikany Taolagnaro zay mety manodidina ny 70 ka hatramin'ny 80 milimetatra ny rotsakorana ao anatin'ny 420 ora manakevitra zay na miatra manomboka amin'ny tian'io ty ho an'ny tapany atsimo atsinana ny Madagasikara iny any amin'ny morotsiraky ny Vatovavy Fitovonany sy ny any amin'ny morotsiraky ny faritra atsimo atsinana ary ny distrikany Taolagnaro ho any an'io ka hatramin'ny 520 ny volana ary mety mitatra hatrany amin'ny 420 ny volana koa zay ho ny morotsiraky ny faritra atsinanana sy ny faritra Analanjorofo ary koa ny distrikany Antala izay amin'ny ankapobeny ny mahakasika an'iny ka etana hatrany ny ponina amin'ireo toerana voankazo mba hanaraka ny vaovao mahakasika ny fivoaran'ny toetry ny andro ary koa hanaraka ny toromarika izay omen'ireo manam-pahefana isa tokony isorohana ny loza mety ho aterakan'izay ho fiakarana rano izay indrindrindrindra fa mahakasika ny fiforonana rivodoza kosa indray dia raha maso hatrany ity tangodrano hitantsika amin'ny sary ity ary mety tombanantsika mety hivadika rivodoza izy io any amin'ny fisasan'ny herinandro vaovao hitantsika eo hatrany moa ny vaovao mahakasika an'izay fa raha ny telo andro avy aloha dia mbola tsy misy ny fiatraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapiso ary vao maraina dia anorana hatrany ny morotsiraka atsinana ny nosy iray manontolo ary mandraona mety ho rahinerika ny ilany atsinana ny avoatany ary ny taniny faritra atsinana ny nosy iray manontolo iny ho an'ny ilany andrefan'ny Madagasikara kosa dia maina tanteraka ny andro ny masoandro no ibatoerana ho an'ny rapiso tolakandro mbola mitoy ny orana ho an'ny ilany atsinana ny nosy manomboka any amin'ny distrikany Antala izay ka hatrany amin'ny distrikany Taolagnaro ho an'ny ilany atsinana ny avoatany sy ny atitany atsimo atsinana Madagasikara ihany koa dia mbola manerika hatrany aloha indraindray amin'ny ankapobeny zay mety hisy ihany koa ny tanivondraona any amin'ny tanin'ny faritra Melaky sy ny any amin'ny distrikany Miandro Vazo ho an'izay rapiso tolakandro izay hatrany ny ambiny dia ny masoandro hatrany no ibatoerana raha ny maripana voavinavina manodidina ny 13 ka hatramin'ny 15 ho an'ny avoatany maripana ambony indrindra ary ny morotsiraka atsinana ny nosy ihany koa dia saika manodidina ny 20 degré celsius eo ny maripana ambony indrindra kotrany any amin'ny tapany atsimo atsinanana zay mety tafidina hatrany amin'ny 20 degré celsius fa ny any andrefan'ny Madagasikara kosa dia mafana tanteraka ny andro misy mahatratratra any amin'ny 7 degré celsius araky ny hitantsika any amin'ny morotsiraky ny faritra Melaky sy ny faritra Menabe ny andro ny alatsinainy mbola mitoy hatrany ny orana any amin'ny morotsiraka atsinana ny nosy iray manontolo iny zay mety arahina herika hatrany ho an'ny ilany atsinana ny avoatany ary ny tany ny faritra atsinana ny nosy iray manontolo amin'ny ankapobeny ny maraina be sy ny hariva no mety ahitana an'izay fa ny atoandro kosa dia mety misy fizavana kely ihany izay orana na ny herikandro izay ho an'ny atitan'ny faritry Melaky sy ny faritry Menabe ary ny faritry Sofia sy Diana kosa dia mety hitoetra ny tandrivindraona mitsitokotoko amin'ny tapakandro hariva amin'ny ambiny dia maina aloha ny andro raha ny maripana vinavina amin'izay andro ny alatsinainy izay dia mbola manodidina ny 13 ka hatramin'ny 14 eo ny maripana any amin'ny voatany fa ny morotsiraka atsinana ny nosy kosa nefa manomboka ahitana fiakarana tsikelikely zay ho ny morotsiraka Savasy ny faritra atsinanana ary ny any amin'ny ilany andrefan'ny nosy kosa indray dia miakatra hatrany amin'ny 20 degré celsius ny ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritra Menabe ho an'ny tendrony atsimo atsinana Madagasikara ihany koa araky ny hitantsika zao dia mety miakatra 20 degré celsius ny maripana amin'izay andro ny alatsinainy izay hatrany ny talata efa tombanana mialefy ny varatraza araky ny efa natsidika tany ampiandohana fa ny orana ny tandrivindraona mitsitokotoko kosa dia hitantsika hatrany any amin'ny faritra Melaky Menabe sy ny tapany atsimo amin'ny faritry Boeny torak'izay ihany koa ny faritra Sava Diana sy ny faritra
Sofia ary ny faritra Nalanjorofo izay mety ahitana tandrifindraona amin'ny ankapobeny ho an'ny tapany atsimo atsinanana dia mandraondraona ny andro fa misava ihany moa zay rehefa atoandro ny andro ny ambiny kosa dia ny masoandro aloha no andrasana amin'izay andro ny talata izay hatrany ny maripana vinavina tombanana mety mahatraritra hatrany amin'ny 4 ny avoatany misy fiakarana zay 5 ka hatramin'ny 4 ary 7 ka hatramin'ny 7 degré celsius kosa ho an'ny ilany atsinanany nosy ny any amin'ny ilany andrefana tsy de misy ny fivana goavana mijanona any amin'ny tapany voany andrefan'ny Madagasikara hatrany ny maripana ambony indrindra izay manodidina ny 7 degré celsius ny voavinavina amin'izay andro ny talata izay ny météo tamin'ny tian'io ty fa alohan'ny tena isaratsika amin'ny tian'io ty mahafaly anay ny misaotra nareo rehetra izay nandray anjara tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetry ny andro nanomboka tamin'ny alakamisy zay ka ny farana tamin'ny ty an'io ty teo ireo nandray anjara tamin'ny trano eva eo ihany koa ireo nitondra ny anjara brikiny tamin'ireo fifaninanana maro isan-karazany ary teo ihany koa ny nandray anjara tamin'ny famelabelaran-kevitra izay nanasana nareo. Dia izay indray ary ny météo tamin'ny tian'io ty raha pisy ray fotoana manaraka veloma to.